Aina dia miasa mahakasika ny fampiroboroboana ny fahaiza-manao entina miatrika ny fiainana eo amin'ny tanora sy ny zatovo. E ny Vovonana Iombonan'ny Firaisamonim-pirenena, VIFRES, na ny Plateforme Nationale des Organisations de la Société Civile de Madagascar, PFNECM, dia teraka tamin'ny faha-13 ny volana jona 2005. Misy fikambanana maherin'ny 300 manerana Madagasikara, saika ahitana ny daholo zany any amin'ny faritra 22. Ny tena sehatr'asa moa zany dia ny lafiny fahaizana mitantana zany tena iasana izy zany, bonne gouvernance sy ny fampanjakana ny fanjakana tsara tantana sy ny fampanajariana zany, fanajariana, fampanajariana angamba tena izy kokoa e, ny démocratie zany eto Madagasikara, démocratie participative zany, andraisan'ny olom-pirenena anjara zany amin'ny fitantanana ny fiainam-pirenena amin'ny ankapobeny. Andraikitry ny firaisamonim-pirenena ny manao izay iantefan'ny ireo karazana tanjona ho an'ny fampandrosoana lovainjafy mba hiantefa any amin'ny olona tsirairay, satria tafiditra anatin'ny zo fototry ry zareo izany. Dia anisan'ny andraikitry ny firaisamonim-pirenena no manao ady sisika sy manara-maso ny fampiharana amin'izany paikady izany. Ny anjara andraikitry ny firaisamonim-pirenena moa zany, anisan'ny ngeza be, dia ny fampahafantarana ny vahoaka zany atao hoe EDD. Zay angamba anisan'ny asa anankiray ngeza be, satria fandaharana eo anivon'ny Firenena Mikambana izy io, nandray anjara tamin'ny famolavolana sy ny fanaovan-tsonia an'io Madagasikara. Ny programme fampandrosoana eto Madagasikara rehetra zany tsy maintsy miainga amin'io daholo, ary na ny asa ataon'ny fikambanana tsirairay avy sy ny sehatra isan-karazany zany tokony mifanandrify amin'ny ODD daholo ihany koa zany. Ho an'ny fikambanana Mira Aina manokana, tsy dia manana hoe misy zavatra tena ianteherana be loatra, satria mifandray daholo izany ireo anatin'ny sehatra iasanay, dia anisan'ny hoe idivanay avokoa izany izy rehetra izay, satria zavatra mifampiankina daholo tsinona ilay izy, indrindra ao anatin'ny sehatra misy anay. Ny sehatra asa tena iasanay izany, araka ny voalazako teo izany, dia any amin'ny fahaizana mitantana sy ny fandraisana anjara izany amin'ny fanamafisana ny filaminana sy fandriampahalemana eto Madagasikara. Izay izany nahatonga izay izany tamin'ny andron'ny krizy ireny ohatra, niroboka tanteraka izany, niroboka an-tsehatra izany tamin'ny fitadiavana vahaolana tamin'ny fahamana ny krizy. Ny tena fataony izany ODD 16 izany, ODD 16 izany, sy ny ODD rehetra izany izay mandray anjara izany amin'ny fametrahana izany fanjakana tsara tantana, fametrahana izany ny filaminana sy ny fandriampahalemana, fametrahana ny demokrasia araka ny tokony ho izy, ireo izany andraisany anjara daholo. Ny andrasanay ao aorianan'ny atelier dia ny mba hampiharana, satria efa niresahana teo aloha hoe ny antefan'izany tanjona lovainjafy izany ho amin'ny olona tsirairay dia ny hampiharana an'izany ao anatin'ny paikady, ao anatin'ny paikady sy politika ny fanjakana. Ny andrasana voalohany amin'io izany dia ny fampahafantarana ny olona izany, tokony hahafantatra daholo ny rehetra izany inona marina ny ODD, ino maha zava-dehibe ny ODD izany, ny hahafantarana ny ODD sy handraisana anjara amin'ny fampandrosoana ny firenena mifanandrify amin'ilay voafaritry ny ODD. Izay izany anisan'ny ngeza be anankiray izany, izay fahalalana an'izay izany anankiray, sy fahatsapana ny lanjany izany ODD izany eo amin'ny firenena anankiray izany. Dia ny asa faharoa dia ny ady efa nataonay hatramin'izay ihany, ny fitakiana izany ny hametrahana ny fanjakana tsara tantana, hametrahana ny sy ny fanamafisana ny filaminana sy ny fandriampahalemana eto Madagasikara, satria n'inon'inona ny ezaka atao, raha tsy milamina ny firenena izany, tsy afaka handroso mihitsy antsika ary tsy ho tratra mihitsy ireo tanjona ODD ireo izany.